Maro ireo zaza no teraka ny alina iraika amin'ny 30 desambra lasa teny na ny voalohan'ny volana janoary. Ny manakaiky indrindra ny sasakala dia hikanto ny riana zazavavy kely teraka tamin'ny 20 ora alina mahery 20 minitra. 20 minitra tao aorian'ny gadonan'ny sasakala no teraka ny zaza voalohan'ny taona 15/8 teto amin'ny maternité Befelatanana. Afaliana tsy misy ohatr'izany ny rakotondratrimolalaina izay niteraka ny zanany fahatelo. Pozina fa faly. Tena faly. Vona lehibe. Tsy mahasarotra ve ny fiterahana dia zaza fahatelo izy? Zaza fahatelo dia niteraka normal tsy naneno. Fisolona lantany dia 2,680 kg tamin'ny latsaka. Salama tsara hikanto ny riana kely sy rakotondratrimolalaina reniny ary ny maraina teo no niala teto amin'ny maternité Befelatanana amonjy ny trano fonenany eny Andraisoro. Teto amin'ny maternité Befelatanana avokoa moa no niterahany rakotondratrimolalaina ny zanany telo vavy.